Utilisez-vous déjà ni vava ou vous faites une figure ou un aise une tenterie entre les techniciens de navire dans un bout de fauteuil va naïra isjo afin de me dire ni jan ou la sa soul qui a fait pièce amni fière et tout un tuiran fana de dina vichandi. Famadiana andrano, ufanampitsolika, io ny vokapikaroana vaovao izay hitandreo tanora malagasy tarihina Andriamatoa Ramambason Andrilaza na Izokiandry ka nomeny anarana hoe Asa Soa Madagasikara. Raha araka nambaran'ity teknisianay ity dia mampihena ny fandaniana solika hatramin'ny 50% ity teknika vaovao ity nandritry ny fampiarana sy fanandramana izay natao ary azony rehetra ampiasaina satria dia tsy misy afarana avy any ivelany ny akora anamboarana azy fa vita eto an-toerana avokoa. Fitaovana iray antsoina hoe générateur d'hydrogène, izay mamadika an-drano ho lasa gaz mirehatra, Asa Soa no apetraka ao anatin'ny fiara ary tsy misy ny fanovana na fanokafana ny motera ny fiara. Raha tsotra dia tsotra ity teknika ity fa mila afetsifetsena kely fotsiny tsika malagasy mahay mikarokaroka dia mihiny izay fa ny sarapabembahoaka rehetra dia afaka manao an'izay fifanan'izay. Ny fampiasana io fitaovana io dia mampihena hatrany amin'ny 50% ny fandaniana ny solika. Ny fifanana io moa zany dia atao amin'ny alahady fa volambyroapolo amin'ny volana aprily ao amin'ny bebe andavamamba ary amin'ny faharoambinifolo amin'ny volana mey ihany koa ao amin'ny bebe andavamamba ihany alahady io andro io ary manomboka amin'ny roa ora ny fifanana. Ireto tanora ireto dia nanapa-kevitra ny ampita avy hatrany ity fomba ity amin'ny malagasy rehetra mba ho anjara briky ho fampandrosoana ny firenena araka ny nambaran'izy ireo ka isy ny fiofanana manokana izay ho tanterahan'izy ireo amin'ny sarany rary dia mirary amin'ny alahady 28 ny volana aprily ho avy izao. Etsy amin'ny EPP andavamamba no anatanterahana izany ka 5,000 ariary ny saram-piofanana izay ahazoana fiche teknika sy DVD maimaimpoana. Marihana fa azo ampiasaina ity fomba ity avokoa ny fiara rehetra na ny mandeha gazoaly na ny mandeha lasantsy.